gitara raha mihaino ilay izy ianao. Na raha tsy tianao zay na sarotra kokoa dia tendreo A mineur fotsiny. Dia rehefa eo D majeur. Tapy zay vao tonga le D majeur iny tonga dia mihiry i Laza. Narivotra mifoha G ady 9. Ao anatin'ny taona le T1 G tsika zao. Naorana mifavy. Tia C ady 9. Ok. Tapy zay accord roa zay. Rehefa tia G miaraka amina basina B. G fa basina B. Rehefa eo ianao. Iny A mineur ady 9. Raha hainao raha mety A mineur ny tianao tendrena, mety koa zay raha zay mety aminao, fa raha mihainao le hira anao dia ady 9 ilay izy. Ty B ty no mahatonga anazy ady 9 atao amin'ny troisième corde, quatrième case. D sus 4. Dreveo D7. Ok. Dreveo sangisangy. Tsikitsiky G sangisangy. Tsikitsiky C majeur. Mbala G miaraka amina basina B efa hitatsika ty. Dreveo C majeur. C majeur dia dosatrifona. Tia G fa miaraka amina basina D. Dosatrifona eo anilanao D7 G majeur. Ok. Tapy zay makany amin'ny refrain faharoa. Dia ny refrain faharoa manomboka amin'ny C majeur. Fa ny anilanao aneritina D majeur. Dia mitondra fifaly G majeur. Ok. Dia rehefa eo misy an'ilay accord hatramin'ny passage kely G miaraka amina basina B. Valavitranao. Tendrena indray mai. Valavitranao. Dia accord vaovao A majeur. Tsy tizay na A7. Tsy tizay atao D majeur. Nialina G majeur. Todiavolo. Iny eo amin'ilay toa dia G miaraka amina basina D, afaka tazominao zany le G, fa le basse D fotsiny tendrena. Nialina todiavolo. Dia rehefa miverina G majeur. Olandava. Ok. Dia A mineur 7. Ok. Dia faranana ny refrain. Mbola fahany. G miaraka amina basina D. Zany akaikinao D7 izany G majeur. Ok. Tapy zay makany amin'ny tetezana bridge eo amin'ilay misy solo na gitara. C majeur. Dia rehefa eo A mineur 7. Dia tonga dia aingana be anao makany amin'ny D. Ok zany. Ok. Dia rehefa eo G majeur. Mbola fahany raha ianao. Ok. G majeur 4 mesures. Dia miverina indray le C. Dia rehefa eo A mineur 7.
fa tsy tonga dia makany amin'ny diaingana ianao fa tena tendrena tanteraka mihitsy la mineur 7 dia rehefa eo D majeur tendrena ohatran'izay dia rehefa eo D7 miaraka amina basse na F dièse na F dièse diminué 7 zay tianao hitsoina anazy D7 miaraka amina basse na F dièse ny tiako kokoa ok basse na F dièse fa nianilana verina makany amin'ny refrain am'izay rehefa tapitra zay fa niany G majeur nianilana dia C majeur dia miverina le refrain fa rehefa marana an'le izy ohatran eo zao le hoe mbola faiany G miaraka amina basse na D zany akaikinao D7 iny mbola mitovy fa eto makany amin'ny C majeur izy ty le hoe ohatran'ny rehefa mampiakatra ny émotion le hira anao dia makany amin'le 4e degré C majeur dia rehefa eo C mineur ok zany C mineur comme 3e case kinao dia G majeur dia zay le hira manontolo ok eny areo aloha fa dia Mazotoa Demi